Donc lasy tompoko vavy dia faly miarabantsika indray isa-tokantrano amin'ny zao alina zao a. Manaraka ny fandarana Resaho Aloha eto amin'ny télévision MBS zay isaky ny alarobia alina sy ny zoma alina miarabantsika rehetra isa-tokantrano. Mpanolotra ny fandarana Vonson Ndranjato Guy Maxime Galaseno miarabanao Vonson. Miaraba tompoko. Ny miroso isika amin'ny fivoriana ara-potoana faharoa ao anatin'ny anteny miera ampirenena ny anteny miera andoholona amin'izao tsika miteny zao. Ny fivoriana ara-potoana moa faharoa zay andiniana ny tetibola mpanjakana ao anatiny isika amin'izao vanim-potoana zao a. Ny tetibola mpanjakana dia fantatritsika fa miainga aloha voalohany indrindra amin'ny famaritana azy a. Misy famakafakana inefa mietaona zay a vao tonga 90 andro mialoha eny anivony anteny miera andoholona eny anivony anteny miera ampirenena mba anaovana ny atao hoe examen. Zay a vao mandeha ny adihevitra eo amin'izay lafy ny tetibola mpanjakana zay a. Ary rehefa mandeha ny adihevitra dia mandray fanapahan-kevitra ny Sur Mbs ao anatin'ny anteny miera ampirenena sy ny chambre na ny chambre basse zany na ny chambre haute amin'ny fanapahan-kevitra ny tetibola. Ny tetibola dia entina mampandeha ny raharaham-pirenena, hoentina mampiodina ny fiainam-pirenena ary hoentina anaovana tetikasa ho amin'ny tombotsoa-iombonana ao anatin'ny firenena. Ndranjato ao anatin'ny vanim-potoana ny fandinihana ny tetibola mpanjakantsika fantatritsika hoe miteraka adihevitra lehibe amin'izao tsika miteny zao a. Miainga moa ny vina ny filohan'ny repoblika dia ny UEM fantatritsika zany. Mivoaka ny programme général de l'État raha nijerena aloha ny taona voalohany sy ny taona faharoa ny tsahany ity fanjakana misy amin'izao vanim-potoana zao ty dia nandalo tetibola mpanjakana intelo sady zay fantatritsika hoe ny tetibola mpanjakana faharoa dia niainga tamin'ny ordonnance no nanapahana azy. Inona no azo ambara Ndranjato ao anatiny mihitsy tsika zao amin'ny tetibola mpanjakana, inona no azo ambara? Ya ny tetibola mpanjakana moa zany dia io anisan'ny hoe loi organique io zany. Io tsy lalana tsotra zany hoe tsy maintsy mandalo amin'ny anteny miera-pirenena aloha zay vao makany amin'ny anteny miera-andoholona. Ny ao amin'ny anteny miera-andoholona zany a no ny ankivy zay ataon'ny fanjakana amin'izao fotoana zao dia nanapaka araka ny feo eno zany a fa tsy handray anjara amin'ny fifidianana mihitsy zareo fa tsy ny lalàna amin'ny fitantanam-bola satria dia tsy misy vola iasany zareo nataon'ny fanjakana ankivy ny vola ao amin'ny anteny miera-andoholona ary natao transfert any amin'ny kere na dia tsy ao anatin'ny lalàna fanitsiana zany na dia mbola ao anatin'ny vanim-potoana iasany ara-dalàna ao anatin'ny vanim-potoana iasany ara-dalàna. Nefa moa zany dia zay ny zavatra mitranga eto anivon'ny firenena. Sangy ity lalàna amin'ny fitantanam-bola ity zany dia nanapa-kevitra ny anteny miera-andoholona fa io ihany sisa nodininy ao anatin'ny zao fepito-piasany zareo zay tapitra raha pratiquement zany amin'ny volana desambra zao tapitra satria zay ny fivoriana ara-potoana. Raha tsy hoe misy fivoriana tsy ara-potoana zany anatin'ny volana janoary hatramin'ny febroary dia zay izy mbola afaka mivory fa azo lazaina fa hoe io zany ny fivoriana farany ara-potoana zay laniny zareo. Ny voalazany lalàna moa dia mazava mikasika ny lalàna amin'ny fitantanam-bola mandritra ny fivoriana ara-potoana faharoa no andinian'ny anteny miera-pirenena rotonta zany volavolan-dalàna mifehy ny fitantanam-bola mpanjakana araky ny article 92 zany. Ny ministry miandraikitra ny fitantanam-bola sy ny tetibola no manomana ny volavolan-dalàna mifehy ny fitantanam-bola mpanjakana ka eo ambany fahefan'ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta no anaovan'izany. Manana fehim-potoana 90 andro farafahabetsany ny anteny miera andiniana izany. Manana fehim-potoana 30 andro farafahabetsany manomboka amin'ny fotoana nanolorana ny volavolan-dalàna taminy ny anteny miera mba andinihana ny mikasika izany any am-boalohany. Rehefa tsy naneo ny heviny tao anatin'izay fehim-potoana zay ny anteny miera dia heverina ho toy ny efa nandany azy sady ka dia atolotra ny anteny miera-andoholona indray ity volavolan-dalàna ity. Mitovy amin'izay fepetra zay ihany
dia manana fepotona 5 andro manomboka ny fampitana ny volavolan-dalàna ny antenimeran-dolona mba handiniany azy amboalohany ary ny antenimera tsirairay dia manana fepotona 5 andro anaovany fandiniana azy manaraka. Raha misy iray amin'ny antenimera tsy maneho ny heviny tao anatin'ny fepotona voatondro dia heverina fa toy ny efa nanao latsabato nanekena ilay rijateny natolotra hodiniana izy. Raha tsy nolanin'ny antenimera alohan'ny fiafaran'ny fitaom-pivoriana faharoa ny volavolan-dalàna momba ny fitantanam-bola dia ampidirina ao ny fanitsiana iray na maromaro neken'ny antenimera rotonta. Izay fanitsiana rehetra natao tamin'ilay volavolan-dalàna momba ny teti-bola ka miteraka fitombon'ny fandaniana na fienan'ny loharanom-bolam-panjakana dia tsy maintsy ampiarina amin'ny foto-kevitra momba ny fampitomboana ny vola miditra na ny toe-karena amin'ny fandanja amin'izany. Raha tsy napetraka ara-potoana mba holanina alohan'ny fiatombohan'ny taom-piasana ny volavolan-dalàna momba ny fitantanam-bolam-panjakana amin'ny taom-piasana iray dia omena halalana ny prime ministra azony manao ny famorina ny hetra ary manokatra amin'ny alalan'ny didim-panjakana ny sorabola mifandraika amin'ny ireo asa nolanina tamin'ny latsabato. Lalàna fizoro no mamaritra ny fomba fankatoavana ny volavolan-dalàna momba ny fitantanam-bolam-panjakana. Izay zany ny fitsipika akapobeny mifehan'ny fandiniana ity volavolan-dalàna momba ny teti-bolam-panjakana ity araky ny artikla 220 ao anatin'ny lalam-pandrenana. Dia izay no mahatonga ny antenimeran-dolona tsy maintsy miatrika an'ilay izy zany zareo satria anao ny daniny kibony ray ireo zany satria raha vao tsy mandinika mihitsy ny antenimeran-dolona dia lazainy zareo fa tsy nandinika izy dia avoaka amin'ny fotsiny zany tahaka ny efa nandinika zareo. Noho izany tokony atao ny fandiniana na tsy andany azy dia misy ny fepetra voalazan'ity artikla afaka mitondra fanitsiana ny vomiera ny teti-bola ao anatin'ny antemeran-dolona na ny antenimera-pirenena raha ny voalazany io lalàna io ihany koa indrenjanto. Mazava zany fa ny loharanom-bola sy ny fandaniana no tena dinihana ao anatin'ny teti-bolam-panjakana ary misy dingana efatra mazava tsara ny andianana alohany anolorana ny teti-bolam-panjakana io eo anivony ny antenimera-pirenena sy ny antenimeran-dolona dia misy dingana efatra tafiditra ao anatin'izany ny conférence budgétaire. Ny loi de finance rectificative farany teo dia eo amin'ny 9500 milliards eo indrenjato ary anisany ataoko hoe fandaniana miopapana ao anatin'ny fitantanana ny volam-panjakana dia ny mpiasa-panjakana sy ny fampandehanan-draharaha kapobeny dia misongadina ao anatin'io teti-bolam-panjakana io fa ny ministera ny finance budget aloha zany no tena ngeza indrindra. Io ihany koa no azo hitarafana ny amin'ny hoe inona ny lara-pahamehana ilay fanjakana satria zay ilay programme général de l'état zany hoe tsy misy zany teti-bolam-panjakana mifanipaka amin'ny programme général de l'état. Inona zavatra nitrangana nandritra ny taona maro fa fantatsika fa telo andro no ampidirana ny teti-bolam-panjakana io dia raha tsika malala moa araka voalazantsika ombenombeno hoe ny solombavam-bahoaka milisy dia avy hatrany dia lany avy hatrany ny teti-bolam-panjakana. Inona ny azo ambara indrenjata? Ny fomba fiasa moa zany eo anatin'ny antenimera-pirenena dia fantatsika fa les commission des finances zany no tena mikirakira nyty raharaha ty dia isika ty amin'ny fanoherana moa zany dia manana farafaratsiny isika député tsy latsaky ny enina no ao anatin'ny commission des finances io dia io zany no mitondra ny manao ny fomba rehetra ahafahana mampita makany amin'ny fanjakana voarakitra ao anatin'ny sorabola zay resaka rehetra tokony atao manoloana ny raharaha-pirenena zany. Dia fantatsika fa rehefa na tsy lany ary io lalàna ny fitantanam-bola io dia voatery mihitsy ny fanjakana manaraka n'ilay amandemana ny fanitsiana nataon'ny antenimeran-dolona na nataon'ny antenimera-pirenena mampiditra azy amin'ilay lalàna avoaka ordonnance. Eo moa mahavarina no mahita n'le zavatra mitranga satria raha misy député tantsaha
farafaratsiny io any amin'ny andro tokony solmbavambaoka io de avany amin'ny monde rural raha izay mazana azy ary zay monde rural zay nefa atreto zany de tsy mba mahazo herijika mihitsy eo amin'ny fomba ahafahany trevona eo amin'ny fomba fanaovan-draharaha ohatra hoe nandinika ny lalàna fitantanam-bola ihany aloha fa tsy nahita ny fanamboarana ny rovo io zay indrindra mantsy miteraka adevitra zany angamba nampidirina tany anatiny tetibola ny présidence fa nytetibola ny présidence mantsy ange rehefa tena diniantsika io le ronjato 200 milliards mahery 200 milliards mahery io zany zay atao am'le hoe provision tena marina zany tsy natao anaovana fototra orthodoxie financière zany de tsy tokony azo apetraka ao io raha tsy misy lalàna mametraka azy eo de tsy maintsy misy décret mamaritra an'zany de tsy maintsy misy décret ampiasana zany zay zany ny tokony ho fipetraka ny io lalàna amin'ny fitantanam-bola io zany nefa moa tsy misy an'zany kiariko ihany hoe izany misy lalàna mifehan'zany mifehan'le hoe misy fonds souverain moa tany aloha de nimorana le hoe fonds souverain fa naverina fotsiny hoe provision ny volam-panjakana zany na misy ariary tsampy na misy ariary mihoatra de détournement foana ny anaran'zany ary rehefa misy vola be mivangongo ka tsy hita zay lalàna ahafahan'ny olona mamaky hoe zao ny dikan'ity vola ty de zany keo fa détournement zany ary manahirana be no ifampitsarana am'zany lafiny zany eo amin'ny raharahany fiainan'ny firenena ary zay indrindra mantsy no mahatonga ny adevitra amin'ny hoe projet présidentiel mazava tsara hoe ny fonds souverain ny elana iny fa provision no resahany eto misy hatramin'ny ronjato tapitrisa ariary 200 milliards d'ariary ny vola ampiasainy eo anivon'ny présidence mampiteraka resa be mihitsy ty projet présidentiel ty satria zay tetikasa rehetra mivoaka de projet présidentiel ahoana ny amaritana an'izany satria indraindray tsy hain'ny olona vakina intsony misy le ataontsika hoe plan national de développement misy le ataontsika hoe programme général de l'état misy ny tetibolam-panjakana de gaga ianao nefa fa mbola misy ny atao hoe projet présidentiel fangamo tsy lay politika no entin'ilay filohan'ny république IEM zay le vision no nivadika au PGE de avy hatrany de ireo ministère zay voafaritra teo anivon'ny fitantanana ankapobeny ny firenena no manatanteraka ny asa andrenjato inona ny anton'izany satria de lasa lamody ny tetikasa rehetra atao etsy de projet présidentiel ka zay mantsy le resantsika hoe tokony professionnel rehefa manao politika ary ny tena mpanao politika nge tsy tsika zao satria tsika ivelan'ny valy zany hoe tsika zany tsisy ifandraisany amin'ny fanjakana io mihitsy satria tsika tsy manana an'lay satamfehany ataoko mpanohatra zany hoe tsy vatsiny volam-panjakana vola mihitsy zany fanoherana eto Madagasikara fa fanjakana no manao zay tiany atao zany de zareo zany ny tena atao hoe mpanao politika zay tokony zay ny taratra satria raha raisitsika ny firenena eto Madagasikara zao zany de zay zany tokony fandehany nefa moa zareo tsy manao tatitra tsy milaza inona tsy fantatra mihitsy hoe inona ny zavatra mitranga eto Madagasikara amin'ny misy atao satria inona raha zany moa zava-misy eto Madagasikara de inona no atao eto Madagasikara de samy mametra-panontaniana fotsiny ny olona de samy manonofinofo eny zay miteny zany de ohatrany ampigadra tolotolo izy satria zay le fomba fatao hoe enjakenjany io fanjakana io de samy matahotra tolotolo ny olona rehetraretra alay mpanandry anjato ny ray iteny amina technician hoe manao pilotage à vue ve zany le fanjakana raha ny tena marina zany de satria zao rehefa mandinika ianao hoe aiza moa zany zao mikasika an'le rova de tsy hita moa zany zay tena fandeha hoe aiza moa zany ny fanaovana an'le tanamasoandro de tsy hitanao zay fandeha ahoana moa zany zao mifandeha an'le lalana any Ambatondrazaka tsy zavatra vakina satria na mpanao aza nge tsy hitanao ny soratra amin'ny mpanao eny Ambatondrazaka ny hitatsika eny de hoe miasa ho anao ny ministère ny aménagement des territoires et des travaux publics de fanjakana ve zany mamoaka fonds propre sa le volany efa ratifié tao amin'ny assemblée nationale nanaovana an'io ahoana ny fomba tsy mazava tsy ahita mitsinjo zany zavatra zany zany zao efa noerana mpitolo
fa tena milaza miresaka ny zava-misy misy zavatra tokony vao mandeha ny zavatra ataon'ny fanjakana de tonga de fa hita hoe tena mazava kosa ny anina fa tsika mila kisa raha ohatra sala am'zany ny fandehany raha ohatra ka anao zany tsika zao hoe anao forage à gauche à droite tsika ny diniena taiza moa zany zao ahoana no fomba anaovana an'izany dingy zany natolotra oviana iza no araky le article 92 ty tokony eo amin'ny assemblée nationale zay nge no anaovana tatitra zay no anaovan'ny olombo fidy tatitra hoe zao fandehany indrindra fa ny lalàna amin'ny fitantanam-bola zany tokony anaovana tatitra zany ny raharaha goavana ary asa goavana ny raharaha ny fandiniana ny teti-bolam-panjakana de io teti-bolam-panjakana io raha tsika malala fa raha eo amin'ny 50 000 milliards de francs latsaka kely eo volazanao to hoe 9500 milliards d'ariary zany ny teti-bolam-panjakana am'izao tsika miteny zao de fantatritsika fa ny isika menakavo zao no miara manao an'izany ange voalohany aloha zay tsy maintsy bika mahafatrambary ny olona mitondra entana avany an-dafy de ny douane zany ny fampirarana recette douanière zay ny antony sécurisena an'io recette douanière io de io tokony fampiresahana io tokony misy conférence mazava mihitsy ifanaovana eto Madagasikara amanosy atsika hoe inona sinona moa tokony fampidiniana amin'ity zavatra ity de mazava zany anjara amin'ny fanjakana no manao an'izany gestion na adihevitra fanakalozan-kevitra rehefa mandeha indray ny raha hoe ny famoriketra eto Madagasikara de misy manabatibaty hoe mivoaka malagasy nge tsy mandohetra zay nge io mampifendrofendro ny voaka malagasy io hoe tsy mandohetra ianao anaovana azafady eto Madagasikara 20% TVA 20% TVA eto Madagasikara nge tompoko hoe amin'ny entana rehetrarehetra mipotra eto Madagasikara potra rehetra eto Madagasikara afa-tsy mivary angamba no tsy tratran'izany zany raha rehefa tena dinianao zany fa tokony raha misy ny facturation ny production locale zany de veriky fa tokony efa miditra tsikely am'izay fa tsy hita moa zay tena ventiny le hoe le anao manao latsakemboka efa foana ny etry isandady ny dikan'izany tsy mandohetra nareo de zay tiany fanjakana atao azafady misy ny code général des impôts misy ny code général des impôts farafaratsy anao iny etra kapaitsita fery iny misy ny impôt synthétique raha ohatra ianao zao mandeha mividy entana any amin'ny grande surface de raha ohatra ianao mividy entana 100 000 francs de ry ambany ery misy soratra hoe 20% TVA zany hoe 20 000 zany nalohanao amin'le 100 000 nalohanao teo de ka hono ianao tsy mandohetra ary any amin'ny grossiste rehetrarehetra zany nge ny antony hoe namoraina ny fananganana epibara satria ny epibara zany misotro toka daholo ny akabiazan'ny vahoaka malagasy no ny politika apetraka amin'ny fanjakana satria tsy misy trony ny arofanina apetraka le fanjakana hoe akaiky fiangonany akaiky sekoly akaiky BDB ny borao-panjakana sy ny etsetra de tokony tsy asiana epibara fa tsy zany tsony satria io mametraka vola dikan'izany isaky ny migoka ny tapaka miboty iny ianao de misy 20% misy etra aloha anao mihinana ny miparaky iny ianao de misy 20% biscuit nekizy misy etra aloha biscuit nekizy tsika rehetrarehetra reo zany tsisy afaka miala am'zany etra zany ary tsy misy maharesy an'ny TVA zany keo raha mbola famoriketra eto Madagasikara de samy akabatabata moa no tena mandeha eto Madagasikara manadroadro de ohatrany hoe clé desiketo zany tsika eo amin'ny fomba fanarahana amin'ny fiainana firenena fa rehefa tsy njaraina indray le etra marina fa ny vahoaka tantsaza ny zéro taxe ny intrance ny machine agricole de tsy zany nefa ny zavatra misy satria ny intrant agricole nge tany amin'ny nanomboka namboly dia 10% ndraiky laoan'ny NPK ary niala teo amin'ny fitondrana ny président Ratsiraka dia 1600 francs ny kilaoan'ny NPK de hitatsika am'izao nge fa 16 000 iza zany no problème am'izay lafiny rehetrarehetra de fanjakana ny problème am'izany satria ny problème lalàna ny fitantanam-bola nge zany nge ady varotra voalazany ity lalapanirena ity zany anjara amin'ny fanjakana mametraka amin'ny programme général de l'État
ny orientation globale any amin'ny lafiny finance ahoana ny fomba tia ahafahana ahoana ny tsinjarana ny fandaniana eno eny moa zao hoe andeha hanao fixation taux d'échange zany ny fanjakana hanga zany ataotao fotsiny am'izao tsy ataotao fotsiny am'zany zany satria tsy maintsy voafaritra ao anatin'ny lalàna ny fitantanam-bola hoe ohatrinona no voavoron'ny fanjakana ny etra mita amin'ny arikarena faobe tsy ange un cinquième ny voavoron'ny fanjakana am'izay lafin'izay de le un cinquième ve mahafahana hitrotro ny équilibre tiana atao rehetraretra zany de manahirana moa le raha zany fa tsy anjaratsika tsika mikororoka fotsiny zany hoe inona ny zava-misy eo amin'ny fiainan'ny firenena de fandarisika fa ny fanamboarana lalana eto Madagasikara ohatra tsy misy afa-tsy 5000 km ihany ny azo zay no tony faire zay fandraisantsika teto ary fandarisika fa ny lalana eto Madagasikara 50000 km de route 10,000 kilomètre ary ny vola voangona ao anatin'ny fer zany de fantaritsika fa vola any aposy mivaoka malagasy tsirairay tsy misy hoe rianina ihany ny mandohany io ny manana tomobile raha vao mandeha bus ianao de tratra ianao mandeha roplanina ianao de tratra roplanina moa tsy tratra satria tsy tratran'le le taxe amin'ny carburant zany ny roplanina zany ny jet fa ny carburant tsotra zany ho antsika mandeha ety ambonin'ny tany ety de tratra mandeha tracteur ianao de fa ao io miodina amin'ny anina ianao de fa à la pompe zany de fa voatango zany lay taxe hiditra ao anatin'ny fer ko nahoana moa misy mifanabatibaty eto hoe ny reto 5000 km de route reto any namboarina de ny banque mondiale mametra an'izany ny antony mahatonga amin'ny banque mondiale manao an'izany de satria tsy mahay miady hevitra tsika satria ny économie antsika zany hoe ny toekarenantsika zany mali loatra de satria zany tsy afaka hoentina hanoanana nylay fanamboarana lalana zany lay toekarena malagasy de tsy maintsy ny 70% io no avany velany averitsika azavaina mantsy zay satria manjary taitaitra ny olona hoe inona ary ty zavatra mitranga eto misy manao ady hevitra de zay ny fandehany voalohany aloha zany ny vola hoentinao manamboatra ny lalana avany velany de normal zany raha ohatra ka izy mifia le entretien satria tsy hanome volanao mihitsy izy raha tsy efa ao aloha le fond d'entretien routier ary indrindra ny olana miteti-bola mpanjakana sy mifandiniana azy de lasa problème lasa fezin'ny olona mivolatsika de manjary lasa hoe ny directeur exécutif ny fer tsy maintsy izy no miavalizy azy etc de lasa le fiandrianan'ny firenena mahasarotony loatra ny reto régime reto zany ny manjary lasa ohatrany hoe manabotry ny vahoaka malagasy rehefa zay zavatra tokony atao tokony dinihena soamantsara zany sokafo ny adevitra raha ohatra ka ilaina ny adevitra eto mandeha eraky ny faritra maro ary ao anatin'ity lalam-panorenana ity de mazava araky ny article 118 indraindray mantsy zany tsy hain'ny olona mpitantandrarahany anivon'ny commune sy ny fokotany sy ny localité rehetraretra any ny article 118 de milaza fa ny collectivité territoriale décentralisée miaraka amin'ny ACDDED no au conseil de la démocratie de défense de la démocratie de l'état de droit reo zany de afaka mitondra ny fitoriana na ity lalàna amin'ny fitantanam-boly ity ary no tsy mifanaraka amin'ny voalazan'ny constitution satria zay no vahoaka maro anisy nahoana moa zay no ataonareo lesiko amin'ity lafiny ity ady hevitra ohatry zany tokony atao de zoanareo mera sy ny conseiller communaux reo no mitory ny fanjakana amin'ny lalany miaraka amin'ny ACDDED raha ohatra ka tainao an'izany izy makany amin'ny ACC de miteny mihitsy ny ACC hoe araka ny fitarainany reto vahoaka malagasy reto de tsy miady ty lalàna amin'ny fitantanam-boly ty satria voaro ny lalàm-panorenana inge zany fa tsika moa tsy miditra am'zany lafiny zany manjary ohatrany veriny fanjakana hoe le fanjakana foibe zany hoe izy ny tena dadany eto amin'ny fiainan'ny firenena le olona tsy ampianarinao araka ahoana ny olona no afantatra ny tokony ataony omeo fitaovana izy ty lalàm-panorenana ty tsy manao an'ity akory ny fanjakana malagasy fa mbola ny
ny foyer justice manao an'ity lalam-pandrenana ity manaparitaka an'ity sy ny olona zay mahatsapa an'izany no manaparitaka an'ity fa tsy manana fanjakana no miezaka tsy mameno io mihitsy mifanjakany ary zany ange no atao hoe ny olona censé ignorer la loi tsy misy olona tokony tsy hafantatra ny atao hoe lalàna fa tokony hahalala ny lalàna daholo ny olona ka rehefa tsy opelatana rero mola izy de ahoana no manjary eto Madagasikara zany misy olona azo atao hoe tsy mahalala ny lalàna satria tsy manana fahefana izy andeha hitsirika an'le lalàna miresaka vondrom-bahoaka paritra tsinjara-pahefana moa ianao teo mahakasika an'ilay teti-bolam-panjakana sy le hoe ny endrika azo atao mety hitoriana ny fanjakana mahakasika ny asa sy ny volavola an-dalàna mahakasika ny teti-bola hoentina hiasa eo anivon'ny firenena fa ao anatin'ny processus na ao anatin'le programme processus budgétaire io de misy le ataontsika hoe PTA zay tsy maintsy consolider ny district ny commune tsy mbola nahitako be ny tanàna am-perinasa tamin'ny fotoan'andriny fa tsy mbola nahita hoe programme de travail annuel atolotry ny fanjakana hatramin'izao aloha zany fa de ny ministère ny vola no midinika n'ilay teti-bolam-panjakana ny hita tamin'ny vanim-potoana ny tantana ny filomarika Ravalomanana tsaroako raha mahakasika ny ity vondrom-bahoaka paritra tsinjara-pahefana ity de anisany mba nahazo tombony tamin'ny teti-bolam-panjakana ny commune ny district ary ny faritra fantatritsika moa hoe ny lalam-pandrenana foana no resahantsika eto ndrenjato amin'ny andininy fahatelo anaty lalam-pandrenana de hoe République Madagasikara de firenena miankina amin'ny rafitra vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana adihevitra be moa io nakasika tamin'ny fifidianana oloolo Madagasikara zay atao amboletra fa nitakitsika ny amin'ny hoe mbola mesy conflit électoral tamin'ny fifidiana be ny tanàna farany teo mbola tsy vita zay lalàna miteny fenipolo andro aoriana de tokony averiny zany fantatritsika fa tsy mbola nirosoana mihitsy ny fifidianana ho lehibe ny faritra aloha ny etsona azy satria zay ny voalaza ny lalam-pandrenana zany rehetra zany manjavozavo vondrom-bahoaka paritra ny zara-pahefana no iankina n'ilay république ny Madagasikara nefa raha jerena ny teti-bolam-panjakana dia raisiko ohatra ny ministère ny décentralisation sy ny intérieur de tsy misy afa-tsy 175 millions d'ariary 175 milliards azafady d'ariary ny tetim-bola ny vondrom-bahoaka paritra tsinjara-pahefana fantatritsika hoe mbola marefo ihany raha ny vondrom-bahoaka paritra tsinjara-pahefana eto Madagasikara tokony ho hitataratra nefa ny anatin'ny teti-bolam-panjakana raha io tokoa no iankina n'ilay république nahoana inona no olana mahatonga atsika hoe tsy mbola mety tody any amin'izany hoe vondrom-bahoaka tsinjara-pahefana eken'ny rehetra tena izy ka satria mantsy le renforcement ny capacité ny décentralisation sy ny déconcentration zany tsy misy zany hoe le olom-botendry any fotony sy ny olom-bofidy de tsy misy mihitsy ny renforcement na capacité am'izay lafin'izay efa miandry an'izany fotsiny ny mpamatsy vola tsaroako ny filohan'ny république Marc Ravalomanana nanao an'ilay politique nationale de la déconcentration sy de la décentralisation tamin'ny taona 7 sy 2000 ndrenjato ary Marc Ravalomanana filohan'ny république de tena anisany nametraka an'izay hoe miainga any fotony ny fampandrosoana any Madagasikara izy raha teo koa moa be ny tanàna zay vao tonga filohan'ny république ary nanao an'le exercice de la décentralisation izy nanatombo kely kokoa noho ny filohan'ny république amin'izao fotoana zao satria izy teo amin'ny roa taona telo taona no nilatsaka ho filohan'ny république fa Andriamatora Joelina tsaroantsika raha ny tantara de lany ny janoary 24 de nanongana ny filoha Marc Ravalomanana 7 zany hoe teo amin'ny herintaona teo zany le exercice de la décentralisation raha amin'izy mgalamy anakireo no resahana nametraka lara-pamehana ny filohan'ny république tamin'izany vanim-potoana zany fantatritsika moa hoe raha io décentralisation io somary marefo satria ny taona 470 sy 700 no nametrahana ny lalàna fototra ny fitsinjara-pahefana teto Madagasikara 20 tsika zao ndenjato tsy efa mba tokony hitataratra ny anatin'ny teti-bolam-panjakana ve raha toka everina fa everitsika rehetra zany fa ity lalam-pandrenana ity mametraka mazava hoe io vondrom-bahoaka paritra io no iankinan'ny république
ka zay mantsy no izy nidikan'io sorabola resahana io mantsy de hoe tsy mahazo vola indray zany président Fokotany, tsy mahazo vola indray zany ny commune zany amin'ny alalan'ilay subvention de l'État zany ary mazava zany satria tsy io moa ifanlahana foana isy ataona rehefa misy ny amena dia io no asorony zalahy zany entina anytsemana banga eo amin'ny fomba fitantanandraraha eto Madagasikara de tena mampalahelo zany zay lafin'izay satria tsy maintsy misy moa zany eo amin'ny fitantanana ny raharaha fa ny tena izy de hoe ny vaoaka malagasy maro anisa eto Madagasikara zay mantsy nikity antsika n'itony zavatra tony dia tena vato be vato lampy tsy miteny tsy mivolana de angerezany vorona zay zany le zava-misy eto Madagasikara de tena démocratie renversée zany ny atsika eto Madagasikara tena le lohany indray no mitrotron'le vatabe an'iny zany de manjary lasa simba zany le fiainan'ny firenena amin'ny ankapobeny nefa rehefa tena dinianao zany dia tamin'ny vanim-potoana sasany rehefa tonga ny ministera moa zany kevokevoka indraindray de lasa manindry tamin'ny fotoana hoe ny tena député de manindrinindry an'le solombavam-bahoaka zany le olo mbo tendry rehetraretra de lasa izy mandeha tonga de tena misy projet raha amin'ny banque mondiale aty anao PPI petit périmètre irrigué zany de ny préfinancement amin'io zany am'le anaovana ny étude 9 milliards de francs ny olona sainao mangady tatatra 43 kilomètres zay mifandraisana anjaran'le olona inary zany le satsy izy zany le tsika zany mbola any anatin'le fotoana mifanandevo eto Madagasikara ary tena problème zay lafin'ny zavatra zay hoe tsy mahay mifanandy tsika matonga ny olona lanom-bahoaka na be ny tanàna na lehibe ny Fokotany ny Fokotany matoa izy voatendry eo amin'izany de manana an'le orahany izy le mahizy azy de maninona izy no ataonao an'izany hoe tsy tatatra fotsiny ohatran'io tsy misy ninona vanina eto Madagasikara raha tsy mihetsika amin'ny président Fokotany nefa ny président Fokotany tsy mbola ampidirina kory any anatin'ny hoe rafitra décentralisation fa mbola subdivision administrative izy de nefa ny Fokotany raha misy olona mahafantatra ny citoyen eto Madagasikara de ny président Fokotany andeha ho any andafy ianao de maka certificat de résidence ao aminy andeha hanao fanadinana ianao de maka ny certificat de résidence ao isarabady ianao anambady ianao teraka ianao maty ianao nina izy daholo ny mahafantatra ny zavatra rehetra endohan'ny citoyen tokony ho responsable eto Madagasikara ary zay tsy tokony adiso ny lisy-pifidianana ndrenjato satria ny tena moa zany teo anatin'ny dinganara politika natao dia mba nandalo chef de village levitra ny chef de village de chef de village tao Fokotany ny farita amin'ny zava-potoana zany ary zay moa natonga atsika nanitsy ny seni ny amin'ny hoe tsy mitombona mihitsy zany fahadisoana amin'ny fanontanany lisy-pifidianana zany raha toka ny lehibe ny Fokotany no mandray antanana ny fanontana azy ary hatramin'izao de ny lehibe ny Fokotany no mandray antanana fa rehefa tonga eo anivony lay circonscription électorale eny amin'ny district de miova tonga any amin'ny seni de miova de gaga ianao raha hoe misy doublon 2 millions mametram-panontaniana satria de ny tena ny asa tao anatiny sehatry ny Fokotany zay vao be ny tanàna na de mbola nianatra aza na de mbola niasa de mahafantatra tsara hoe tsy mitombona ny isiny ny fahadisoana miainga eny anivony ny Fokotany ka raha mba hapetraka ho rafitra ny vondrom-bahoaka paritra tsy rapahefana zany ny Fokotany de mety mitondra ainga hery fomba fiasa mahitsy madio ho an'ny tanàna ndrenjato mazava zany satria ny Fokotany ange lavitra loatra n'le fanapahany nefa ny Fokotany de araky nambara teo izy ny tena loharano zavatra rehetraretra natao hoe loharano moa izy zao am'izao fanjakana zao zany hoentina ndraviravizana efa misy décret le Fokotany tsy fantatro koa ina ahoana mifandeha fa de hoe loharano ray hony de lasa miteraka adversaire fotsiny ho an'le ao anatin'ny Fokotany zany le loharano de tsy fantatra tsony fa rehefa misy tompontsoa de loharano satria reto zany TGV daholo
de le fokotany zany a voafidim-bahoaka tsy voafidim-bahoaka fa le fiarahamonina taona namaritra azy a satria manendry azy ny chef district amin'ny alalan'ny proposition le ben'ny tanàna de atahorana foana zany hoe sao de any amin'ny pendany io adversaire zany misy an'izay rivalité zay de manjary lasa mamoriporona foana zany tsika ao anatin'le raharaha hoentina anaovana an'le zavatra tsy de mety loatra zay nge ny tena fandehany satria raha ao anatin'ny fokotany ianao zao a no mijery an'le raharaha hoe ianona hono mipetraka atsy amin'ny anina de hain'ny président fokotany zany ianona hono mipetraka atsy amin'ny anina de hain'ny président fokotany avokoa zany mifindra trano hono le olona tatsy de fantatry ny président fokotany tsy maintsy mandalo aminy tsy maintsy mandalo aminy satria manao an'le le fifindra-monina tsy voaray any amin'ny fokotany hafa any izy de ny dikan'izay fa mamafa an'le olona ao anaty lista zany izy fa tsy misy motivation mihitsy zany mantsy indraindray ohatrany hoe président fokotany koa ve de ila volininy anaovana azafady re olona zany natao hoe motivation tsy misy amin'ny management avancé zany a sarotra mihitsy no ahafahanao mahazo résultat tsy mahazo vola enim-bolana fito vola raha vao tsy eo ny fitaovana rehetra entina miasa de ahoana moa no olombelona nge reo hoe misy ara sasany hoe 100 000 ny tampikarahmany tsy azo mandritry ny taona maro telo alina izy zany zao telo alina de tena nefa misy senior zany a de milingilingy aty etapiny aty a de mandeha 4 tsara tarehy be a de mahazo barao tsara tarehy a de mahazo karama be a sy ny etsetratsetra pour ne rien avoir hoe tena ty misy résultat tena efficace mbola mampisavorovoro mbola mampiadolona doublon ny adevitra am'izao tsika miteny zao de tena io zany tena ady varotra mihitsy hoe président fokotany tokony mahazo motivation raha ohatra ka io vola be omenany senio inge ny zaran'isa-pokotany na ho karamaina raha ny olona andeha ho any amin'ny hijery anarany any anatin'ny lisy-pifidianana de azo atao zany re vola be omenany senio inge no atao tsaroko tsara ndrenjato tam'izany vampitony zany nanomana ny fifidianana ben'ny tanàna voalohany nanomana ny fifidianana présidentielle roa arivo de tena machine nge no ampiasaina tam'izany fa tsy misy olona ray latsaka ao anaty lisy-pifidianana ny feny taona tafiditra ny maty voailika ary ny olona mananjoy ifidy ao anatin'lay fokotany dia tafiditra avokoa ao anatin'lay lisy-pifidianana mahagaga teoriana ny teknôlôjia misy am'izao vanim-potoana zao ny olona ny fanampiny ny firenendebe de misy ny doublon ka le izy mantsy le any am'le bizina ny mandeha le izy ohatra fotsiny karapanondro biométrique aizy biométrique permis digitalisation biométrique aizy biométrique tsisy manjary lasa manahirana be le digitalisation eto Madagasikara zany am'izay lafin'izay fa tokony miaingy amina zay nge ndray zato mahatonga atsika mpanohatra matetika miteny hoe sao de mba manao pilotage à vue raha le fanjakana satria to izay no hitataratra am'izay fanehoan-kevitra rehetra ataony sy ny fanapahan-kevitra raisiny ampandehanana nyty firenena ty satria taitaitra eo de andeotsika hanao carnet pokotany taitaitra eo de hanao digitalisation tsika ao anatin'ny ray volana ame modely atreto aloha raha ny 2 fokotany eto Antananarivo renivohitra de mbola tsy hitataratra zany ndrenjato ary amresaka digitalisation tsika miresaka biométrique ianao de tsy zany ve ny tokony ama ny olona ny olo-pirenena amin'ny lisy-pifidianana sy ny maha-olo-pirenena azy amiko angambany zany ny tokony olara-pameno ao anatin'ny teti-bolam-panjakana amin'ity taona 2020 sy 2020 ty asa miaino ve ny fitondrana mba mandinika lalan'izany zavatra misy zany ve marina ny voalazantsika ny amin'ny hoe ny vondrom-bahoaka patry sy njara-pahefana anisan'ny fototra ho amin'ny sehatry ny fampandrosoana ny Madagasikara ny mpitondra rehetra ny fandimby teo de miresaka ny foana fa am'izao tsika miteny zao aloha raha ny teti-bolam-panjakana de tsy misy afa-tsy 300
ny teti-bolam-panjakana no tonga eny anivo ny vondrom-bahoaka paritra ary tsy niova mihitsy io. Nisy ny nanao ezaka tamin'ny vanim-potoana nametraka ny fond de développement local ngamba ny tsaronao ny filoha Marc Ravalomanana ary nanam-panantenana daholo ny ben'ny tanàna Perinasa tamin'izany vanim-potoana zany hoe dia hisy ainga vaovao ahafahana mampandroso ny tanàna sy ny fokotany misy eo aminy kanefa moa hatreto dia tamin'ireny fanomboany ireny no nahazo famatsim-bola tamin'ny banque mondiale tsika fa taty aoriana dia narisarisa le FDL hatramin'izao roa taona an-tantana ny Andry Rajoelina anisan'ny velranony hoe hampandroso ny commune 580 eto Madagasikara betsaka izany fa hatreto aloha dia 300 ny teti-bola izay tonga eny anivo ny vondrom-bahoaka paritra tsy ntsara-pahefana indray-jato. Ya satria ny atao hoe fitantanana mazava nge dia ny birao iasany reny be ny tanàna reny nge ka misy manahirana be mihitsy no mijery azy ary ny lalana mandeha araka ny voalazantsika teo hoe le 10,000 kilometatra lalam-pirenena eto Madagasikara tsy voafaritra ao anatin'izay zany ny lalana communal sy régional sy provincial dia fantatsika fa tsy afaka jerepotsiny ohatran'ny tanina lavona zany ny lalana amin'izay fotoana izay tsy afaka manao ininy izy dikan'izay enclavé eran'izao tontolo izao ny atao hoe maintsoahatra na hoe ny voalazan'ny baiboly fotsiny ara dia hoe ampandre aminay maintso izy zany hoe tena paradisa ny atao hoe maintsoahatra eto Madagasikara fahoriana natao hoe maintsoahatra ary ny antony dia satria mamaintsoahatra azy problema be ny omby miroaka satria be dita be ny be inny eny amin'ny misy dita misy charbon misy tsingiala misy inona eny amin'ireny maintso ireny dia maty ny omby so zany ny kely ny omby nefa maintsoahatra ny olombelona moa zany mihiboka ao anatin'ny tsy fafahana mivezivezy satria tena tapaka ny lalana tsy afaka mihetsika tsony ny olona rehefa avy ny orana ary misy faritra maro eto Madagasikara zay avy orana mandavataona dia hitatsika fa tsy afaka mivoaka firy ny olona zany hoe ilay mobilité nefa io mobilité mivoaka ny entana io mobilité io nefa zany tena mampandroso ny firenena resahana moa da amin'ny andro Marc Ravalomanana tsy azo hoanina ny lalana fa rehefa vita nefa ny lalana dia nisy izay ataontsika hoe mobilité zay ka zay mantsy no mahatonga ny le zavatra vakina fotsiny amin'izao tsika miteny zao tamin'ny andro Marc Ravalomanana ohatra le nitondra n'le bisikileta tico reny izy vidina mora fa amin'izao fotoana izao efa mandeha scooter ny olona mandeha moto ny olona ary miteraka ny fitombon'ny ambaindainy any amin'ny ny fer zany ny fond d'entretien routier satria mampiasa lasantsy reny moto reny be dia be ny moto ary mahatonga ny numéro automobile mitombo be angana be zany satria moto ny tena betsaka amin'io dia nefatsika tsy manao politika nationale hoe ahoana ny fomba hitsinjarana n'izay lafiny rehetrehtra izay le initiative zany tsy manana ny aty atapony ny ary ambany zany tsy mahafantatra ny lalàna dia misy elanelana zany eo amin'le fanasana fanapahan-kevitra amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara dia tsy maintsy tokony ho jereny zany ary eo anatin'ity lalàna amin'ny fitantanam-boly ity tokony handrindranany zany anjaran'ny solombavam-bahoaka sy ny antenimeran-dolona no mandinika an'izany fa raha avela fotsiny ho an'ny fanjakana fohy be io dia avelan'ny ordonnance io dia sady tsy raisiny akory le amandement ataonareo no tsy raisiny lara-pamena tsy resahany zany fa ny ataony ihany ny ataony dia tsy mahagaga izy raha ohatra ka any amin'ny foto-drafitrasa zay tsy maika no hifantohany ny asa ataony satria izay moa lay zava-misy amin'izao fotoana dia ny hoe lasa diso mametraka oeraoera ozy ny tanora ankehitriny satria dia makany amin'ny foto-drafitrasa tsy lara-pamena tsy maika tsy tena ilain'ny olona no ataon'ilay fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao iresaka kely Resaho Aloha indray-jato miresaka n'io teti-bolam-panjakana io tsika nanao fanadihadiana ny mahakasika ny fitantanana 5 taona lasa zay dia nahitany amin'ny hoe niakatra 500 tamin'ny 724 ianao moa tao anatin'ny fitantanana era-tsoanary-mampianana tamin'ny ampahany voalohany dia ny taux de croissance 5% en 2018
tsapa hoe zao moa nrehetra vo miezaka mamakafaka hoe fa inona marina zatra nitranga tao anatiny ny 5 taona iny nisy dingana goavana natao tamin'ireny vanim-potoana ireny zao moa ny antoka sy ve manomboka mamoaka andreo le ataontsika hoe fotodrafitrasa vita tao anatiny ny fotoana ny tantanana iny sy ny fotodrafitrasa zay efa vita mandeha anatina fanokanana amin'izao fotoana zao na mailo ny antoko asvem ny makasika an'lay continuité de l'état resahantsika volavolan-dalàna alefa eny anivon'ny lalam-panorenana eny anivon'ny antenimieram-pirenena amin'izao tsika miteny zao ndrenjato inona ny ao ambadika zany hoe arovana indray ny fotodrafitrasa ahoron'lay fanjakana fangamo tsy misy etika tsy misy déontologie ny politika ka afaka mahafantatra hoe nataondrano ty ka mba misy sincérité ianona ny nanao an'io ndrenjato eny zany le araka mivolazantsika tamin'ny amerikanina teo fa eto amintsika zany zao rehefa mamaky tsotra ianao de hoe fa maninona raha ny tsitokanana le gara routiera fisandratana ohatra de le soratra hoe fisandratanana mihitsy aza le fisandratana le izy de tsy manaraka tsy manana permis environnemental sy ny etseretsetra fa de anaovana azafady tao fahasankarana nge tsy nisy permis environnemental ny gara routiera rehetra teto Antananarivo nge tsy nisy an'izany ny eran'ny Madagasikara moa de efa manga fotsiny zany rehetrarehetra zany mitovy amin'ny tambara angeny atao hoe gara routiera inona raha no resahantsika amin'izany lafiny zany de le ministre ny fitaterana moa no miteny an'izany de manahirana mieno azy zany mampifotoфо zany mieno an'izany hoe inona koa ary zany resahany reto zany fa tsy maninona zay fa zay moa zany ny fomba fitantanany zareo de araka ny fitenin'ny Fidèle Razarapery hoe apprécier izy andehanao an'izany fomba fijeriny zany ihany am'izay le ho azy mivahoaka satria efa tsy laitra mibala amin'ny fananarana tsony zany eo amin'le fomba fifampitaizana ara-politika eto Madagasikara ny andraikitritsika de miteny ny ara-politika de manazafitsika hoe zao no tokony atao amin'le izy indraindray fa milasitsika hoe tsy mety kosa zany ataonareo zany de rehefa any amin'le tsy mety moa de iny ny tena rombititsika iny no rombitana ka zay ny asantsika sady tsika tsy inona tsy mitondra fa manohatra de zay tsy mety rehetrarehetra teneninao no tsy maintsy tsongolohana hoe etsy fa raha andeha tsongoloka amin'ny mpanohatra ianao de à l'envers indray mbola misy démocratie hafa ndray zany atao zany hoe nareo raha tsy manao akory avelo anaovanay azy aitsika lasa problème mantsy le isika resajaza le izy indraindray zany le fandehan-javatra fa tsy zany akory ny mamaika de zao ny fanoherana miezaka mendrika le toeran'ny fanoherana mba ho interlocuteur valable ho an'ny vahoaka malagasy mijery ho an'ny vahoaka malagasy mandray andraikitra ho an'ny fanjakana zay milaza fa mahavita azy io de mba miezaka ho interlocuteur valable zany ny fanoherany fa tsy hoe rehefa manakina amin'ny fanoherana de ho gadranao de amorona tsy mety zany tena tsy mety mihitsy zany zay zany le fanetry be anaovana angaretina de magaga hoe mpitondra ireny manao angaretina ny mpanohitra fanetry be ny firenena mihitsy zany fa matoa zany misy mpitondra manao angaredina ny fanoherana de misy zavatra tsy milaminao misy mpanohitra mba mitondra anjara biriky ho fanarenana ny toekarena malagasy de kejainao idinao ny fananany tsy avelanao mitsidika ny fananany sy ny sisa ny resana zany rehetra zany tompoko lasy tompoko vavy dia ny afahan'ny mpanohatra miteny foana ny amin'ny hoe ny fitantanana dia ianarana fitantanana dia mila fahamatorana ny fitantanana de mila programma matipaika mila olona afaka mitarika ary mandeha makany amin'izany tombotsoim-bonany zany ary zany no mahatonga ny mpanohitra miteny foana ny amin'ny hoe mba tsy mitombona kosa lay fomba fitenenana hoe de nandritry ny enimpolo taona teto de tsy nisy zavatra vita fa zao tsika vo anangana zavatra vaovao ratsahivoko ny régime ratsonary mampianina nanao ny aéroport Madagasikara vaovao nanao ny Sainte Marie nanao ny Nosy Be nanao ny le efa voalazantsika teo ny gare routière misy anankidimy izay raha tsy diso mba nanao reny olona reny fa io moa dia fomba fanao politika mahazatra eto amintsika ndrenjata de hoe ny
fanakonana ny sanatria-jama no maso be tsy mahita n'izay vitany tany aloha dia zany no antony hijorontsika hatrany ka dia makasitraka indray indrainjato vonison tamin'ity fandarana ny oalia ary mametraka ny mandram-peona ho antsika rehetra isa tokantrano amin'ny herinandro indray mifankahita makasitraka tompokolahy makatelona tompoko vavy veloma tompoko